Gasy Rakoto. Tranga hafa. Nosoratan'i Takola. Hovelomin'i Anjary Liva sy Ny Raho. Miaraka amin'i Sinez sy Rakoto ary Fetra Sarobidy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Fa inona ihany faly ty mampidanaka an'lao a? Mavesatra be letsy ty sady sarotra vahana be ko. Mavesatra ahoana e? Ah ka mety faty vao haingana angamba ty e. Misy antsy anie any amin'lah e. Maninona raha tsy alina amin'iny ny lambany raha mbola mafy? Ay tokoa moa letsy ko. Le ty Ah, ao aloha tsilovy kely aloha letsy ry raha vetivety e. Kay! Ay! F'inona ihany ty faly a? Ka misy mamelaka aty maina letsy ny lohako ry rava. Le ty ko. Tena maniry kintana mihitsy nge ty e. Ny tahotra elah no hamorona ny lany tsy misy eo. Ohatry ny tsy mba lehilahy rangahy nareo ko. Mialahy ery fa tsy mirahalahy e. Zay izao dia maninona? Ary esory amin'izay ny taolana. Haingana lahy. Ay! Kay! Le ty lesy fa inona ihany izao ry faly a? Io faty io mihitsy letsy a. Ah, tena aleo aho lesy a. Maninona koa nefa raha ajanona any letsy ity a? Io ve letsy hisy fahefa kilao fotsiny ry Ravo a? Vola toy inona no azoko amin'io ka avelako ho lanin'ny fasana ato fotsiny? He! Aiza indray ialahy ry faly no hita tataka ohatran'izao a? Aiza? Aiza? Ahoana lesy ireo raha manangatra a? Ty zalahy ty tsy faty ve lesy hiteny a? Asako. Ny taolany aza efa nalaintsika ko. Sady tsy misy faty hanangatra izany lesy Rafaly a! Faly a! Faly! Fa, fa inona izany e? Ah, ah, Faly a! ah, ah. Fa inona ity mahazo anay e? Vao amin'ny 9 alina izao dia mitady akaiza ialahy ity? Ah? Ho aiza hoa? Manonofy aho letsy e. Hein? Mira, mira mitomany ny reko teo. Ah, ah. Mahatahotra letsy izany ry Ravo a. Marina e. Eh, sera zany re. Ah, matahotra letsy e. Efa navalin'ny taona maro nifandimby letsy izany a. Na izany anie zay tsy efa hanampady. Ah, fa maninona e? Tsy efa ampy an'lah angaha ireny levilevin'ny reniny ireny, a? Ka angaha moa lesy nisy hadisoan'i Mira ireny a? Zao ry Faly a. Raha tena tia an'lah izy a, nanaraka an'lah. Olo ty ry Ravo a. Inona e? Sao dia adinon'lah raha fa mbola tsy ampy taona ange ity Mira tamin'ireny e. Zara raha hoe ny ray aman-dreniny tsy mitory ahy ange ity. Zay le maika tsy faingana toa an'i Faly ô. Ny zanaka tsy an'ny tena. Ny vady lasan'ny sasany. Elah koa lesy. Ataon'ny olona inona moa izay tsy an'asa sy mahantra toa an'lah e? Ah, mangina eo lesy elah. Ny torimason'lah hatrehana ka. Elah feno tsapy e. Atory ahoana ndraika? Efa tonga anie ny lera raha zany re a! Ka za ange lesy zany ohatran'ny mahatahotra ka. Zao ihany ny anaovan'ny olona an'lah tsinontsinona ka. Inona ka? Vola anie ity no azo eo e. Raha mbola tian'lah Mira a, mety ho vitany ny misaraka amin'izay vadiny any. Azon'lah? Mino aho fa hanaiky mora foana Ramatoa Ramiry raha vao hahita ny vola be an'lah. Oh le ty ry Ravo a! Azon'lah ve izany e? Ka faty ange letsy tsy filalao e! Aa! Ahoana letsy izao raha manangatra ireo razana ireo ka ha? Dia ty lesy. Mba asaino ihany ange hoe taolan'lah io no misy maty e! Hein! Rehefa maty aho tsy raharahako izany. Fa maty lesy tsy miteny intsony ry zandry a! Ary andeha ihany koa ve aloha ialahy ty sa tsia e? Ha? Maraina ety ihany ny andro a! Tandremo anefa fa elah rery zao no mahafantatra an'izao a! Tandremo a! Efa niteny aho zay a! Ka raha misy fahatratrarana na torotoroka. Eny letsy a! Tsy miala amin'lah! Elah mantsy ohatry ny vehivavy a! Sa andao letsy handeha fa efa hitan'lah ve aloha le toerana e? Zany ve dia ho anontaniana lesy ry zandry a! Bebe a! An? Zao zany aho le tonga amle hoe taizan-drenibe e! Maninona? Voky alina fa votsa sainako. Hum. Heverin'i Bebe ho ohatran'ireny zaza 5 taona ireny angamba ka. Tia taim-bava anao Rina. Hitako. Tsy zaranao aza misy hohanina. Angaha fidinao anao ny kamboty? Fa angaha misy hadisoako e? Ary amin'i Bebe io ka. Fidinao an'i Neny ary ve no ho faty e? Izy ange narary e! Ny levilevinao aminy isan'andro noho izy tsy an'asa no nitarika ny aretiny ry Bebe a! Andray ry Rina! Eko! Noho ny fahantran'izany dadako izany ze novetesinao isan'ora taminy no nikiky ny sainy. Ny fananany azy tsy afaka nivelominy akory noho izy nalemy tapaka lalan-drano nangolo ny fony isa-minitra ry Bebe a! O ry Rina! Ianao mantsy manana ny ampy, tsy mba niady tamin'ny fiainana ohatran'i Neny. Izy rahateo koa no diso e! Mitovy amin'ny kisoa gasin'Ambohimanarina ka tsy afaka hanilika sy hamafa an'izany fahadisoany izany. He! Oharinao amin'ny kisoa izany ny zanako Rina? Tsy hiteraka angaha ianao? Tsy hanambady aho ry Bebe a! Miteniteny foana. Izay dia nilamina. Inona izao no nampatahotra an'lah tamin'iny ka? Inona? Indray alina fotsiny lah no tsy ampy torimaso. Izao. Vola no eo am-pelatanan'lah. Eh, ka ahoana? Rahoviana indray ry zandry a, rahoviana? Ka olona ity Ravo a! Andraso aloha e! Inona e? Tsy efa ampy ve letsy ireo a? Tena bandy kanosatra. Efa betsaka letsy ireo a! Hitady madama amin'izay izany fa efa manam-bola an? Hitady? Aa, izay ahitako an-janako lesy izao mahamay ahy. Hiakatra any Antananarivo aho amin'ny herinandro hijery azy mianaka. Ory faly a! Fa mbola manantena hahita azy mianaka angaha ialahy io? Olty e! Inona? Za efa antitra sy kokan'ny adim-piainana ity ve letsy iza tsony no tia ahy eo ozy izy elah ka a? Ny vola no any amin'lah. Ary matoria amin'izay ka. Olty faly a! Faly a! Henonao ve izany e? Dia tiako lesy mety sarotra. Iza izao ô? Fa, fa, iza le ty niresahan'lah an? Fa tsy henon'lah angaha le vehivavy nitomany tao an-tokotany tao ka an? Tsy manaitra koa le ty. Rahampitso ialahy ry Ravo mitady vehivavy fa aza mitapitapy eo ah. Ô le ty e! Za nirabirabin'lah teo kay elah no adalam-behivavy any. Manonofy misy madama sady raha Ravo ka hamorona ny tsy misy. Zay ary zany ary. Dia mbola tsy henon'lah ihany ve zany Faly a? Mbola tsy henon'lah? Ka andao ary lesy jerenako. Andao e! Ao, ao ialahy maka ny trano ary aloha. Hitan'lah, inona zao ny eo, inona zao ny eo hozy izy ialahy ka. Sakan'lah ny tsy mahay miainako, manakitabo olona matory fotsiny. Ahoana ary zany e? Aa, ny sofin'lah koa ambaro fa efa tsy mahay manavaka feon-tsaka sy feom-behivavy izy. Eh, ty lesy. Hum, ndao hatorika. Tena tsy azoko ko. Ohatray, ialahy nga no namono jiro tato an'efitra fandriana tato ry Ravo a? Zaka manirikiry. I, i, i Mira. Ataoko mitapy ialahy ka ho tezitra an. Hitako teo letsy izy e. Zao ry Faly a. Diso tia azy ialahy fa mandehana mitady azy rahampitso azon'lah. Ary aiza aloha le sakan'lah teo e a? Ny samy voalavo angamba letsy a! Maninona moa raha tadiavina izay misy an'i dadako ry Bebe Miry a? Angaha tsy ampy anao ny fanabeazana atolotro anao e? Ka tsy ampy ray sy reny aho e! Eh, andeha hianatra aloha fa tsy. Azafady ange ry se e. Mbola mipetraka ato ve i Madame Miry e? Ie, ao izy ka. Dondony fa ao izy e. Zay fa tara e. Eny ary e. Misaotra ry se a. Ho avy ô! Iza moa? Tena tsy mahatadidy sa mody fanina e? Manao ahoana Mama Miry? Tsara fa misaotra. Hein, ka mahazo mandroso ve aloha e? Midira ary e. Dia hanao inona aty hono ianao ry Faly? Aiza no mipetraka Mira fa mila azy mianaka aho e? Adala ianao. Ody, sao dia heverina ho farahidiny ohatry ny taloha ary za ty e? Tamin'ireny fotoana ireny ianao no namono lolo ahy fa ankehitriny kosa eny e. Mety efa manambady izy angamba nefa inoako fa tsy handà ny faniriako te hifanerasera amin'ny zanako izy e. Tonga handatsa ve ianao ry Faly a? Aa, ze fandraisanao azy any tsy raharahako e! Aiz Mira dia ampy ahy zay e! Efa-taona lasa izay no nahafatesany. Ah? Mandainga ianao e! Ay, ô, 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 ka faly. Ka mandainga ianao ko. Aza kendainao aho e. Ay. Aiza Mira hoa, aiza? Mino aho fa mbola ampijalianao izy matoa ianao mamilafila ahy ohatr'izao a. Bebe? Ah, Rina, nga ianao tsy nianatra? Hono aho letsy e, aiza Mira? Hono hoa ramose. Alalana avy aiza moa ny afahanao manakenda ny renibeako ka? An? Zay fa ze fanarahanareo eo e! Nisy kay adinoko de miverina, tandremo fotsiny mifamono a! Orse a! Orse a! Ny lalanao zorina Rina a! Fa, fa, fa iza iny zaza iny e? Hein? Aa, mandehana any koa ianao mivoaka fa sao dia hetsoko vonjeo eo a! Eny e, andeha fa mbola hiverina. Tsy maintsy hitako mira na afeninao aza. Veloma ianao e! Ohatray. F'inona izany? Tena nodoninao ny sarin-janako. Ianao ve adala e? Sary nihantona tamin'ny rindrina tery ambony tery ito. Jereo raha tsy vaky. Faly. Fanomezana nomeko an'i Mira voalohany ity vaky ity. Aa, veloma ianao ka! Ela ihany vao masaka ny vary ka. Anikeo iny anefa ny kiboko tao am-pianarana efa narary sady naneno tsy nisy ohatr'izany. O ry bebe ah! Miheno ahy ve ianao e? Toa lanaka fotsiny ny lamakom-bavako mitatatata eto fa tsy misy miheno. Sa. Inona mampime anao? Hatrizay tokoa tsy mba nisy lehilahy nitady an'i Bebe tato ankoatra ny havana sy ireo vadim-behivavy na ireo vehivavy mpitatasika. Antitra vao miha-mivoatra Bebe Ramiry a! Ianao anie ry Rina e! Hein! Sady toa mbola tanora ery ity izy. F'inona aloha ny kiadavany an'i Neny e? Hein? Eii, efa ela tsy nifankahita ry zareo e! An? Angaha tsy fantany f'efa maty Neny e? Tsy fantany izany matoa izy nanao tery vay manta ohatr'ireniko. Dia inona izany no tedavany an'i Neny ry Bebe? Tsy haiko ka! Lehilahy mitonatonana. Ee, mandehana aloha ary ny vary e! Za maika hatory. Ah! Fa manino Bebe? Ty sary ty ka! Fa, fa tsy le sarin'i Neny nihantona tatsy ve ty e? Dia aiza izany ny cadre nisy azy? Ary nataon'i Bebe inona aty iny e, an? Ka tsy fantatro izay nahatonga azy teto ambony latabatra fihinanana entiko. Tsy haiko ihany koa izay nahavaky azy fotsiny teo. Esy e! Mahita resaka hafa mihitsy hoa Bebe ty ka. Izay indray ianao Rina a! Ary mba iza marina hoa ry Bebe ny anaran'ilay nitady an'i Neny iny a? Hein? Mino aho fa namilafila azy teto indray ianao dia raikitra ny ady an! Heverinao ho adala ve aho Rina? Hum. Ary sao kosa ary mba zany dadako zany iny fa tsy tianao ho fantatra e? Ary fa angaha niverina sady dia lahy faly? Ary nifindra monina angaha ry Mira no toa tsy faly ity ialahy hatry ny hariva nahatongavan'ilahy teo e? Ny reniny letsy ny tao sy nolazainy hoe efa maty ange letsy Mira e! Ao indray! Dia mino an'izany ve ialahy ry zandry a? Olona matanjaka be ohatran'iny ve ho faty ry Ravo a? Ary sao dia mba namono tena? Fa fa hono hoa? Ny reniny irery ve izany sisa no ao e? Nanapa-kevitra hamono tena ve letsy izy dia izao vao hanao an'izany e? Azoko. Efa taona ange hono izay no nahafatesany e. Dia misy bandy kely iray izay ao miara-mipetraka amin-dRamira eo e. Bandy kely e? Eny hoa. Fa sao dia mba zanak'i Mira ity e? Ary izay tokoa letsy no tsy mba tao an-dohako. Za rahateo koa nge vao nahita ny avonavon-dRamiry dia tonga dia nentim-po avy hatrany e. Fa misy. Kay! Kay! Kay maharary letsy e! Fa inona ity mahazo an'lah e? Vetivety teo dia jereo fa mivoara mena be ohatry ny inona ny tarehan'lah fa misy inona e? Tsy elah nga no namelaka tehamaina teo ka a! Elah ve adala e? Fa iza letsy e? Izaho mipetraka tsara eto sady tsy nahare n'inon'inona koa. Anefa jereo fa mbola misy dian-tanana mihitsy io takolak'elah io, jere. Ary sao dia mba misy lolo letsy ato ry Ravo a? Oh ry Faly a! Firy taona nipetrahantsika tato tsy nisy inon'inona ko. Io akanjo-san'lah io ihany anie no mahatonga an'lah ho halan-javatra ohatran'io e! Hen'lah koa letsy dia zany foana na dia efa ho faty aza no mibanjy. Fa hono aloha, ohatran'iza loatra tokoa izany mira lazain'lah izany e? Toa reko foana nefa mbola tsy hitako an. Any izy any letsy e. Hum, ka rehefa tsy hiteny koa rangahy dia mangina. Za angaha haka an'izany intsony? Efa sisan'ny lahy ve e? Ka tsy hitako lesy izay hampitahana azy a. Hum. Ah, ato anaty portefeuille-ko ato misy sariny raha hijery ialahy. Ohatry fa fa aiza ilay izy teo e? Vao teo ange letsy no hitako teo e. Ohatry izay. Oh faly a. Mila fiheverana mihitsy ialahy ity. Marina e. Eh, kay, ma, maty eo marina. Fa aza misangy ratsy eo ialahy ry faly a. Kay, dia jereo ny vavan'olona raha tsy mandeha ra mihitsy. Ah, ah, mirano lesy aloha. Ialahy ve mitapy e? Ah, ah, ka. Ohatry ity e. Toa tena mivoatra. Ah, ka mila fiheverana ihany koa lah fa tsy za irery ka. Inona no miezalahy amin'izany e? Hafahafa anie letsy izao e, tena marina moa. Taitra ny olona tsy mba taitrako. Hein, dia lazao fa misangy ihany aho. Andro atoandro be nanary izao fa tsy mba hoe alina akory nge ity e. Vonoy ry ny jiro io rehefa hatory fa aza avela hirehitra eo mandra-parain'ny andro a! Eny re ry Bebe Ramiry ô! Manina ihany koa izao raha hidiana io varavarankelinao io e! Rehefa maraina mitaraina ho marary kibo amin'ny antsika. Hay izao no atao. Ataovy ihany e! Ô Rina! Rina! Ss! Mahatsiravina! Rina! Neny? Fa, fa maninona eto Neny e? Malahelo an-janako aho. Rina, tia ahy moa ianao? Ito anao ito. Foko anao ito. Saingy. Toa rojo. Ary toa sarin'ilay rangahy nitady anao tato an-trano ange io ry Neny e! Eny ry Rina a! Fa iza iny ry Neny a? Neny! Neny hoa! Rina! Rina! Bebe! Rina! Aiza Neny teo Bebe a? Manonofy ianao? Nofy? Eny hoa! Tsia ry Bebe a! Tsy nofy izany iny. Aiza Neny teo e? Tena izy! Oadray! Matahotra aho izany ry Bebe ka! Lasa lavitra loatra ny sainao Rina a! Matoria dia atombeno tsara aloha ny saina fa manidina. Hum, lazao fa zany indray e! Zaniko! Mba fantatr'i Bebe io moa ny zava-nitranga teo? Efa taona izay ny nahafatesan'ny reninao. Tsy nisy zava-niseho ohatr'izany teto fa ianao mihitsy no tsy azoko e! Ah, izay fa handeha hatory aho ka. Ii, aza vonoina aloha ilay jiro fa za ange mbola tsy tafavoaka e! Tapaka ho azy izany ry Bebe a! Za aza tsy mieritreritra ny hamono akory. Eh, sangio ihany aho e! Manahoana ianao? Ah, salama tsara. Fa avy aiza ianao no toa tsy hitako anefa za efa ela ihany no nandeha tety ka. Aa ka. Ah. Vao mipoitra avy etsy amin'itsy sampanan-dalana aoriana itsy aho ka. Dia nanenjika anao aho fa matahotra. Ma marina kosa aloha izany e. Aty ambanivohitra aty mantsy tsy dia be olona mandeha rehefa atoandro ohatran'izao ka sady mangingina e. Sady ianao rahateo vehivavy an. Ie, fa aiza ianao mody? Atsy ambany avaratra atsy izay no mipetraka. Izaho sy ny zandriko lahy no ao ka. Vao haingana angaha nareo no nifindra taty? Efa ela ka. Tanindrazanay anie aty e. Zany? Ie. Izaho efa hatrizay no taty fa i Faly taorianan'ny nialan'ny fianarana no nifindra taty. Ary, ary ianao maninona aty ka? Efa akaiky ny tranonay ka. Sa handroso ianao? Tsy mbola misy trano hitako anie e. Sa mbola mandalo an'ireo ala kininina ireo ve? Ie. Mbola somary lavidavitra ihany aloha e. Aa, aleo re ho zokin'ny any aoriana fa tena mbola maika aho e. Ianao koa o. Ary fa tsy hivily angaha ianao io ka? Ery amin'ny risampanana aloha ery ery aho vao mivily fa eny ny lalana no mba mazavazava. Fa eny ange ka be fasana sa tsy matahotra ianao? Tsy maninona ka. Shh, olona efa tsy miteny intsony ny eo sady efa mifaritra tsy afaka hihetsika intsony e! Hay, marina ny anao. Oadray tokoa. Ravo aloha no anarako e. Ary ny anaranao mba iza? Mbola ho fantatrao e. Sa tsy te hifanena amiko intsony ianao? Ah, nahoana moa? Ianao aza sariaka be ko! Misy anie ny olona aty ka tena miavona e! Heveriny fa olon-dratsy angamba. Zay fa tonga a! Velomy Ravo! Dia tsy hifandray tanana koa ve e? Sazy e Fetiko! Amin'ny manaraka indray e! Eny ary e! Olon-ty Ravo a! Fa iza no resahan'lah ty ka? An! Iny vehivavy iny ko! Fa mbola taiza koa lah teo e? An! Tsy andriko dia nilaozako an! An! Mbola nanatitra an'le vidin-kena matavy aho letsy e! F'ialahy ve aloha tena misy fahavoazana sa ahoana e? Maninona e? Ka efa ela ihany ange no nanarahako an'lah teo e! Fa dia tena gaga lty Ravo a! Gaga aho a! Inona no mahagaga an'lah e? Za angaha nanadala azy teo ka! An! Tsy azoko. An? Nanadala an'iza e? Ante. Ny tsy azoko amin'lah ange Ravo dia izao e! Maninona e? Mandeha elah dia miteny irery, avy eo indray dia mijanona. Eh, tena tsy haiko intsony letsy e! Elah no tena mitapy. Fa ahoana lty a? Ka tsy hitan'lah angaha ilay vehivavy tafara-dalana tamiko teo iny ka! Aa! Dia lolo izany no nampiresaka an'lah letsy e! Ô ty ry Faly a, lolo ahoana e? Izany ko! Lolo ka hipoitra amin'ny andro atoandro be toy izao? Ein! Eh, ka iza hono ny anarany dia andeha ho aiza izy ka, ein? Atsy ambadik'itsy alakin'inona intsony ny tranony dia andeha hody izy ko! Ny anarany tsy haiko. Hono ity Ravo a! Angaha tsy fantatr'ialahy fa tsy misy trano ange ao fa tanim-pasana daholo ny ao e! Hay tokoa moa! Ie! Dia maninona koa moa na lolo aza izy e? Izy angaha moa nanao inona ao izy ialahy ka? Aleo fa rehefa mihaona izay dia entiko any an-trano izy amin'izay ialahy mino tsara e! Eny indray arako. Maninona letsy raha miditra amin'izay ah? Danaka fotsiny eto. Raha nampoiziko hidogaigo ohatran'izao an, naleoko ihany natory maraina tany an-trano fa tsy nanaraka an'lah taty. Iza izao no olona hitan'lah nivoaka tao hatrizay fotoana nijanonantsika teto izay ka? Iza? Ary mety tsy nianatra marina izany ilay bandy kely iny matoa mbola tsy nisy olona nivoaka tokoa tao a! Olé ity e! Hum? Ah, sao dia mba ilay zanak'ialahy ary izany e? Firy mianadahy tokoa moa ry Miry izany e? Hein? Vavy tokana izy ka. Hum. Mety nanambady izany izy dia navelany ary hipetraka amin-dRamiry eo ny zanak'ialako. Aa. Andao amin'izay lesy hivoaka ny fiara fa efa mivoha izany varavarana izany a. Ka aleo letsy za rery no mankany a. Andehana ary e. Tsy mba hita tory ve aho mandra-piverin'lah avy any ko. Aiza ny olona ô? Hody ry maman'i Mira a! Ho avy e! Tonga dia midira fa tsy mihidy io e! Manaona ry se a? Ary aiza ny reniben'i se ka? Salama ka. Bebe nafaran'ilay zandriny izay dia lasa any e! Fa misy hafatra angaha? Fantatr'i se ve Mira ka a? Reniko ve dia tsy ho fantatro ry dada a! A? Hay ve nampahafantariny an'i se ny fisiako e? Vao afak'omaly izany no fantatra e! Dia mbola masiaka sy mandrahona ny reniny sy ihany angaha Ramirika? An? Angaha misy an'izany koa e? Fa aiza Mira e? Ary toy ilozan'i se midiridiry eo fotsiny e! Namela an'i se ho irery koa angaha izy ka? Eny ry dada. Aa. Tia handrakandrana loatra izay ry se a. Mbola tsy ampy taona Mira tamin'izany nefa izahay samy mbola nianatra. Hain'i se ihany ny zavatra mety hitranga amin'ny olona roa mifankatia nefa tsy mitovy saranga e. Ny renin'i se rahateo vavy tokana. Ka mamelà anay ry se a. Tsy mitana alahelo aminao aho ry dada. Ny angatahako fotsiny an, dia ny hanaovanao ny adidy amin'ny maha zanakao ahy. Fa mbola miady foana angaha ianao sy Bebe amin'izao e? Tsy fantatro e. Ny renin'i Sy aza nolazainy fifamadiko. Eh! Fa misy inona ry Rina? Fa mbola mijaly foana angaha Mira dia aiza izy mipetraka? Mino aho fa tsy mijaly intsony izy na dia nitomany aza izy nanome an'ilay rojo nisy ny sarinao izay e. Rojo nomen'ny dadabe anay ahy ry se dia nomeko an'i Mira. Fa oviana nareo nihaona ka? Tao anaty nofy. Inona? Efa maty neny ry dada. Inona tsara ry Rina? Tsy nampoiziko ry se hoe marina ny lazain'ny reniben'i se momba ny nahafatesan'i Mira. Dia mba nitantara momba ahy tamin'i se ve izy? Niangavy ahy fotsiny izy mba tsy hankahala anao na ho hitako ianao na tsia. Hum. Mafy anie ry dada ny hirifiry nozakainy e! Marary loatra ny eso-teny nanaovan'i Bebe azy. Izy rahateo moa malemy tsy afa-manao n'inon'inona afa-tsy ny tsipom-bary sy izay kely mba vitan'ny ila tanany e! Fa naninona Mira Rina a? Angaha tsy fantatrao fa tapaka lalan-drà izy tamin'ny bevoka an'ainga e? Hum, tena tsy misy fantatro izany rehetrarehetra izany e! Fa ny hany hitako dia izy torana tsy nihatsary tena nentin-dry bebe anareo nankany amin'ny hopitaly. Nametra tsy hifanerasera tamin'i Mira renin'i Se intsony Ramiry tamin'izay dia izay. Olona matanjaka be tsy misy kilema izy tamin'izay dia tamin'io fotoana io ihany koa no nahitako azy farany. Dia tsy nanaikitra ny sainao ve izany rehetra izany e? Efa nanaovany taratasy fitoriana sy fitarainana tany amin'ny zandary aho e. Najanoko hatreo ihany koa nge ny fianarako e. Dia nikaroka hevitra maro aho mba hananako ny ampy hakako amin'i Miro vady saingy tsy anjarany anay e. Hay ve ka zany le sitrapo handratsan'i bebe an'i Neny isan'andro e? Ny naresy Neny ihany koa ne hadalana e. Ny tena mbola velomin'ny ray aman-dreny nefa ny sitrapo manaraka ihany. Rariny ihany kosa bebe Ramiry raha ho sarotiniko. Zao no tena miasa saina ankikisan'ny eritreritra. Ny zanaka tsy mba naorina tao anaty tokantrano madio fa nangalarina. Eny e, diso izay. Diso nareo e. Marina izany. Fa nga tokoa aloha tsy nolazain'i Bebe an'se ny momba ahy tamin'izaho le nandalo tadinika? I Bebe foana? Eny ka inona no ataontsika izany e? Za te hifanerasera amin'i se nefa. Fa nga ianao ry dada tsy manambady? Ny vadiko efa maty e. Efa efa-taona izay. Mino aho fa tianao tokoa neny matoa ianao nanaja azy e. Fa zao, hitako ny hevitra e. Hoe ahoana ry Rina? Andao tsika hiara-hanatitra voninkazo any ambanivohitra amin'ny fetin'ny maty. Any ambany tsena ve? Aa ka! Any amin'ny tanindrazan-dry maman-dry dadabe anay izy milevina. Any amin'iny lalam-pirenena fahaefatra iny izany e. Eny e. Ka mety tsy hitako izany fa aleontsika mifanao fotoana. Zay ihany koa nge any amin'iny Reine Catherine mipetraka e. Fa izany hoe mbola mandeha lalan-tany aloha e. Ka misy lalan-tany ihany koa nge le nandevenana an'i Neny e. Ohatry ny alaiko haka rivotra kely ety letsy izy mianaka amin'ny herinandro ka. Ah, zay tian'lah ihany io ka. Ah, ah, zay fa maika ka. Fa hankaiza amin'ity andro hariva ialahy e? Sady ny orana ange letsy efa mandondona e. Mba hiodina kely lesy ry zandry a, hiodina kely a. Ka tandremo ary sao dia adofotra any io fiara io amin'ity lalana malama a. Ah, ka tsy hitondra fiara ka. Sady manao metimety mihitsy izy izany a. Ohatry ny mba misy azoazoko kely izay lesy any ry zandry e. Ka mampime ahy ialako. Inona e? Efa 38 taona aho vao mifoha ny fitiavana. Nen'lah no te ho fohazin'lah sy lera taniko. Mampime ahy ialahy. Hein, dia avy eo nisy temps mort. Taty aoriana efa nalazo ary mety hiongotra hatramin'ny fakany. Ny fitiavana ange letsy raha hoe diso miroborobo am-piandohana ka mety tsy hamokatra intsony any aoriana e. Any mihitsy izany izy an. Adala ialahy. Ny ahy aloha dia kiloko tsara ambany izy an. Aa! Aleo amin'izay andeha fa taraiky e! Fa iza aloha letsy izany Ravo a? Ka na izaho aza anie ity mbola tsy mahalala ny anarany e! Sady izay anie tsy mifanao fotoana androany e! Otry. Nefa mino aho an! Mino aho ity fa ho vitako izy a! F'elah ve ity mitapy ry Ravo a? Izany lesy rehefa tia a! Mino! Hay! Ka mandehana ary e! Mba hafahafa ialahy ty ka. Andeha hankaiza amin'ity andro manjombona ity ianao ry Ravo? An? Ary tsy, tsy hitako izay natao tao an-trano dia nivoaboaka aty ako. Mandainga ianao. Ianao aza mihaingo be sady manao ranomanitra tsara ery ko. Ary ianao ka, inona no ataonao ety ary ka? Miandry anao aho. Hitako avy lavitra ianao dia nandrasako. Ianao aza no mandainga ko. Aiza izao izay trano ao ambadika io alakininina io? Fa ohatray azafady aloha e! Iza tokoa aloha le anaranao e? Mirana. A? Inona koa no mahataitra anao e? Sa mitovy amin'ny anaran-janakao ny anarako? Aa tsy izany ka! Noheveriko fa i Mira. Hay Mirana? Hita amin'ny endrikao mihitsy izany a! Mipitika anie ny orana ry Ravo e! Ie, sady mandifotra be izy izany a! Mety ho rambon-danitra mihitsy angamba io, ary angaha ianao mangatsiaka e? Ianao ihany koa anie toa tsy manao afa-tsy akanjo tokan-tsosona e! Andao aloha hialoka ka! Oadray, hialoka aiza e? Aa, za ihany koa anie manao tao foana e! Ary ianao io mba mba ho aiza aloha e? Te hahita anao fotsiny aho dia izay. Fa inona no hiatahanao amiko? Hum? Tsy hanao inona anao aho fa avia e, avia. Ity aloha ny akanjoko anaovy, eny e. Aa ka. Fa maninona e? Andao aho hialoka. Ka aiza e? Fasana daholo anie izao no hitako eto e. Dia eny amin'ilay fasam-bato misy lavarangan'ny reniko. An? Ny faty ao angaha misy mihetsika izany intsony e. Ianao koa. Ndao ary e. Ohatray, simba indray ny programako. Fantatro anie ianao fa hitady ahy e. Ianao aty angamba manao fanainga lavitra ka. Angaha tokoa ianao tsy manambady aloha e? Izany ve? Mihamafy any izany rivotra izany ry Mirana a! Izaho indray ity no toa matahotra fa ianao toa tsy rototra akory ko! Sady ny kapokorana amin'ny handrina tena marary ka! Ka andeha ary ve tsika e! Eto ne mantsy mba tsy lena ny lamosina e! Ka hijanona eto foana izany mandra-pitsahatry ny orana? Dia raha tsy mitsahatra io? An? Tsy haiko ihany koa anie izay nampitonantonana ahy taty e! Angaha ianao tsy te hahita intsony? Aa tsy izany ka! Ary ianao hoa tsy mba matahotra akory nefa fasana anie hoa ito e! Ny mpamaky fasana aza amin'ny alina ny mamoha fasana tsy matahotra ko! An? Ka ireny izany ko! Maninona ianao no matahotra e? Maizina tanteraka ny andro ka! Akaiza tsika hoa? Ravo. Nitsahatra angaha ny orana ary fa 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 aiza tsika izany e? Mbola afo be ka! Aty an-tranonay tsika. An? Ka maninona raha arehitra ny jiro dia vohaina ny trano fa tena manefoke manefokefoka be ato izany, manempotra mihitsy. Ka avo be ny orana sady tsy misy jiro ato amiko. Ary i ah ianao irery angaha no ato? Oadray, fa Mirana, fa inona no mampiseto anao ry Mirana? Ary aiza daholo ny akanjoko dia dia tamin'ny fomba ahoana no nitondranao ahy taty e? Torana ianao dia nibataiko. An? Ny akanjo indray fantatro fa mafana ianao dia nalako sady mando koa ilay izy. Soa ihany fa maty ny jiro izany fa Fa tena te hatory anie aho zany ry Mirana e! Mitsahatra ny orana sady efa madiva haraina ny andro, tsy aleonao mody amin'izay e! Ah, malahelo anao aho ko, na dia tsy mety hanatona azy ianao ry Mirana. Aza manahy fa mbola hifankahita tsika sy ianao e! Izany ve? Raha sitrakao ihany koa ny hijanona eto anilako foana dia mahandrasa fa tsy ho ela. Ay, ah, c'est, c'est un Mira. Ay! Ay! Orfaly ah! Vao letsy fa mangatsiaka ah! Orfaly ah! Ialahy koa nge letsy manapaka torimaso. Mangatsiaka lesy izay a! Ka maninona anefa raha mba niandry andro maraina e? Vao amin'ny 4 maraina ange ity izao e! Mba haingana lesy fa mangatsiaka a! E, ty koa tsy. Banjy, nga lesy tsy nampindraminy ramatoa akanjo e? Ohatray. Inona nen'lahy e, inona? A? Ah, ary idio trano oa sy. Miboridana tanteraka le aza. Mangina lahy e. Nga niady tamin'ny ramatoa no tsy nentina tamin'ny akanjo ka. Mangina hoa lahy a. Mahamenatra inona anie ity raha misy maheno eo. Sana misavy zato izy dia tramaraina ka. Ampireto aloha i jiro hizahako ny akanjoko e. Ohatra e. Ary toa mihosom-bovoka be nge ialahy zany ry Ravo e. Fa taiza ry tela no misary varahana ohatr'izao a? Nampiaraka letsy e. Niaraka tamin'io tiako aho azon'ny lahy. Misy tsy mazava mihitsy ny ataon'ny lahy ty ka. Sa namaky fasana tany indray lahy dia sendra mpamosavy ka? Manginy lahy a. Efa hoe niaraka tamin'izay vehivavy izay aho a. Mira nanao anarany, Mirana. He. Dia fotoana ohatran'ny inona ka? Vao nivoaka sahabo 15 minitra ange lahy teo e, dia avy ny orana. Sa efa mifanao fotoana? Nifanena lesy izay dia niaraka, le ty koa lesy. O le ty ry Ravo a. Inona e? Sao dia mba vao nifandrekirekena ary lahy ty. Ah, mandehana aloha lahy misasa fa tsy misy lamba olo-tony lahy amin'izao vovoko izao eo e. Fa za nga miteny an'lahy hoe ny tarehy fotsiny lesy ny lemana. Ka te hatony anie ity ahy io e. Bandy. Ah, aleha eto amin'ny tany eto fotsiny fa tsy maninona e. Fa ataon'lahy inona ny tarehiko ry Faly a? Aseho hely ty ny ilany. Ary angaha mifamelaka nareo ka? Misy dian-tanana ange ny takolaka elahy. Ohatray le, aiza izany? Io e. Hita teo hoe fitaratra eo aloha Rafaly e. Io letsy e, zao jereo. Ohatray. Ary inona no mahalasa saina ny laka? Sa toa dian-tanam-behivavy a? Ka nisy namelaka tamin'ny aloka lesy dia nasain'i Mirana nody aho. Ny lalana mankany an-tranony sy ny fotoana nitondrany ahy hody tsy tadidiko le ty e. O le ty ry Ravo a. Dia mandry amin'izany ve ny sain'ny laka? Hein, dia aiza zao izany Mirana izany no mipetraka? Tena tsy haiko e, tsy haiko lesy a. Any izy ko, any fotsiny. Aa, aleo fa eto kokoa izy rehefa haka aty ny vady aman-janak'ialahy ka. Vady aman-janako iza lesy ry Ravo a? Angaha moa tsy fantatr'ialahy fa. Aa, mangina lahy ka. Mangina amin'izay lahy fa tena te hatory aho. Oh, oh, tena te hatory aho lesy a. Fa tena ohatran'io dian-tanana amin'ny takolako io mihitsy anie ity ny tamin'ny tarihan'ny lahy indray andro iny e. He, aa, dia samia misaina fa tsy ny olon-tiako no ataon'ny lahy rahavavy eo e. Fa inona anefa ny olanao amin'izany ry bebe a? Fa noho ny olona foana ange no manatitra voninkazo rehefa fetin'ny maty ohatran'izao e. Efa hoe tsy mety amiko aho izany sady mandany vola sy fotoana ihany koa. Raha ny tiako ary ange ry bebe mijanona maka rivotra kely any mihitsy e. Ka angaha any misy havan-dray be nareo tsony e? Dia any amin'ny olon-kafa izany e. Laingako re izany ry bebe a, andao fotsiny handeha ho any re e. Inona raha mahamaimay anao ho any Rina a? Misy olon-tiako any ry bebe a. Zaniko. Oviana indray hono ity Rina ity no tapa-kevitra ny hanan'olon-tiana? Ny vavany tsy atao be ange hoa e! Ny mamerina azy ny tsy laitra e! Tsy nierina akory ity ny taona nilokalokana ny tsy hanambady. Fa tamin'izany kosa ange ry bebe mbola tsy nisy tiako e! Andao moa re ry bebe a! Eny indray ariko, atao anie ny sitraponao. Misaotra ry bebe a! Oadray! Ary fa aiza ilay akanjon'i Neny nihantona teo akaikin'ny varavarana teo? Ss, akanjo efa firy taomaty iny ve ho eo intsony e? Efa ela no nampirimiko iny. Ka vao nataoko teo ange ilay izy ry bebe e! Inona? Ie, hitako mipetraka tao an-dakozia tao dia nijerijeren'i Dada tamin'ilay izy nandalo teto iny. Dia vao lasa izy dia nataoko teo. Maninona tsara Rina a? Izany e! Dadanao iza? Efa impiry moa aho no nametra anao tsy hampiditra ato, a? Le rangahy nanakendanao tamin'ny vozon'akanjonao iny izany ry bebe a! Fantatro ihany ny dadako na dia nafeninao tamiko aza. Asa, inona ny antony? Eh, ahy izany fa tsy anao e! Na dia efa maty aza ve Neny e? Tsy zaranao aza aho mba tsy kamboty? Tsy. Tsy hainao angaha fa iny falifaly rainao iny no nampitondra takaitra ny zanako mandra-pahafatiny? Ny fameranao an'i Dada sy Neny tsy hivady ry Bebe no nahatapaka ny lalan-drà an'i Neny tamin'i Neny bevohoka a! Ha! Efa nahazo lota anay mifaly tany ihany koa angaha ty ianao ty Rina? Aiza izy hatrizay an? Samy diso ka tokony hifamela ange ry Bebe e! Ry zareo tsy misaina moa ianao rahateo efa fantatra fa tia tena. Za zany mba mpanelanelana e! Ee, dia samy mamalivaly ray aman-dreny ohatran'izao? Hum, efa lehibe tokoa moa ianao. Hum, tsy te hifamaly aminao aho ry Bebe ka. Nefa tiako ny milaza aminao fa mbola ho avy eo Dada amin'ny herinandro. Ahalalana avy aiza moa no hidirany aty an-tranoko e, an? Hetsoko vonjeo iny raha tonga eo. Efa mampitandrina aho izay an! Ho hitantsika eo izany ry Bebe a! Olona ity ry Rava. Hum, ahoana e? Hum. Tena mahalasa ny saiko letsy ireny zava-niseho tamin'ny lahafakomaly ireny e. Aiza letsy ka? Taitaitra ohatran'ireny azo nody ireny lahy. Tsy mahalala andro hariva sady ny orana koa efa nidona. Inona no mampanahy ny lahy amin'ireny e? Zaza tsy miasa saina ko. Aventure. He, aventure tsy misy toy izany anie ity ny tany e. Ah, aventure ko niboridana. He, ny vivihin'ny antsika niverina avy any. He, tahaka izay tsy nivoaiko ialako. Hay ny an'lah raharaha ilaina. Amin'ny manaraka aloha dia tsy hanaiky ho rebireben'lah ohatr'ireny intsony e. Hein, dia efa mba nalaina tany an-tranony izany ny akanjon'lah io? Ka efa hoe tsy hitako any ny tranon-dry Mirana fa ialahy koa tsy. Tsy azoko mihitsy ange lesy izany Ravo e. Dia taiza nareo izany an? An? Tsy taiza ka. Ny marina lesy an. Hoe ahoana ry ty? Tsy haiko izay niseho tao aorianan'ilay za nisy namela ka. Nialoka teo ambody fasana izay sy Mirana tamin'izay. Dia izy ange izany no namelaka ny lako. Ka vao nitaraina taminy aho fa te hatory dia nirahany nody fa hoe maraina ny andro. Dia taiza ho aiza tamin'izany ialahy niboridana ka an? Hita mifanafana hono aho dia nalany ny akanjoko e. Dia nisy namelaka aho avy teo dia rehefa nahatsiaro nangatsiaka vao taitra. Aa! Manahy letsy ry Faly ka. Fa misy inona ry ty ry Ravo an? Ka teo am-baravaran'ilay fasan'ny vakitsika sy ialahy iny aho no natory. Ah, io eny dada. Ho avy e! Ah, Bebe a! Bebe! Aza manao sangy mahery eo moa ry Bebe a! Fa ao aho fa aza hidiana ao aman-trano ato, Bebe a! Eh, ahoana izao? Hum, mitabataba ange ianao raha tsy hetsoko vonjeo eo e! Bebe a! Inona anefa ny tombontsoanao amin'ny fanidiana ato ambony ato e? Bebe a! Asa, asa. Dada! Mandehana dia amin'ny manaraka mankaty fa ny dimy bebe ny hevitro dia tsy afaka mivoaka aho e! Fa maninona letsy e? Impiry moa aho nilaza taminao hoe aza mankaty an? Lasa ianao fa hitsoko vonjeo eo an! Fa nanao inona anao aho e an? Vonjeo e! Vonjeo! Iny, iny re re olona, iny! Inona no tsy mampiteny tsy mampivolana anao io? Sady lalaovina atao inona io sakafo io e? An? Sangy mihoatra ny mety ireny ataonao ireny ry bebe a! Tsy zonao mihitsy ny manakana ahy tsy hifandray amin'ny raiko niteraka ahy. Tsy nandrahona ny hamono ahy izy, tsy nanao inona. Hum! Sao dia mba tsy rariny ry bebe ka. Dia rariny izany aminao ny zanako maty an? Ianao no miana-kendry mitsara ahy amin'izay ataoko? Hany ho an'io aho an! Hum, mahalaina ahy e! Saro-tiavina toa zana-bady koa ity ianao ko. Izay atao rehetra tsy mahafa-po anao avokoa. Ka mafy anie izao ry bebe e! Tsy ianao izao no nitady olana ho anao? Mba nitezaina ihany tony fa tsy. Ary ankaiza? Lazao amiko eto daholo izay resaka rehetra nataonareo sy Faly. Tsy misy fa za nilaza taminy hoe zanany aho. Naseho an'i Neny ange ny sarin'i Dada e! Dia mbola sahy mandika ny teniko ihany kala iny e! Olona efa maty ve dia mbola omenao tsiny ihany ry Bebe a! Sady vao haingana anie izany e! Inona? Aleo hatory fa mbola hiana-desona maraina e! Fanadinana mantsy izay rahampitso. Aa, sasao aloha ny vilia a, dia diovy io trano io. Vitao aloha ny raharaha rahampitso vao mandeha. Eh, raha mba teto mantsy Neny a! Na dia tsy mahavita manampy azy izy, mba nankahery ahy ny fipitrapitran'ny masony. Misy reninao nga eto e? Io fampiantana zanaka io ihany no mampaditra azy. Ary sao dia tsy zanakao koa azy Neny ry Bebe a? Aza avela ho irery ny zanako ry Faly a! Faly! Fa, fa ahoza ianao e? Ah, tsy te hisaraka aminao nge ary Mira e! Miverena fa mijaly ny zanatsika e! Samy hafa ny tontolo misy antsika ry Faly a! Eny fa na dia mpita aty amin'ny tontolo misy azy ianao dia tsy hahita ahy. Norobainao ny tranoko. Nalanao ny akanjo sisa nanaovako. Norotehanao ry Faly ny vatako a! Tsy hanome tsiny anao anefa aho. I, i Mira, tsy, tsisy azoko. Tezao tsara ny zanako. I Mira, aa, ok aloha fa mbola misy tsy mazava e, i Mira. Eh! Fa inona ity mampikopaka an'lah ty ry Faly a? Ah, vao midaboka ve letsy ny loha dia manonofy a? I Mira. Manahoana mama? Ah! I Mira! Aza manakaiky ahy ianao, matotoa! Tsy manonofy aho ka! Efa mihidy io trano io ka, ary tsy atahorana ho renirina ny tahotrao fa aza manahy. Mira! Mira! Mandehana any amin'izay tany tokony hisy anao any fa ny velona tsy mila anao intsony e! Mbola mila ahy ianao. Aiza le hety sy afokasika teo? Tsy matahotra doro fato-bolo ny aty ry Mama Raniry ô! Ny kaikitry ny jaly namatotra ahy isan'andro no anton-diako eto. Ekeko fa diso nadritra loatra tamin'ny fahatanorako ary efa nizaka ny vokatr'izany an-taonany maro saingy ny heloky ny reniny tsy an-janany e! Aza dia hetraketrahana ao izy! Renao ve izany e? Ie, reko fa aza manatona ahy fa matahotra aho e! Mira, mandehana amin'izay! Iza ianao no hametrahana izay tiako atao? Efa afaka ny fatorako. Saingy izao aho vao afaka mamaly faty anao. Lazao ary e! Lazao izay tianao ataoko fa aza heloheloina ohatran'izao intsony aho e! Izao ary an! Tantarao amin'i Rina ny antony nampalemy ahy sy ny nahafatesako dia ampy ho amin'ny valifatiko izay. Ohatray! Fa inona ary ity mahazo an'i Bebe? Angaha mbola tsy matory ihany Bebe a? Mbola le Rina handroso ity ihany indray koa! Bebe a! Bebe! Tsy maninona ianao? Oay! Toa mandeha rà be. Tatazo amin'ity lamba ity aloha fa mandeha rà be ny orinao ry Bebe a! Tena tsy azoko mihitsy izany ka. Tsinontsinona eo dia minainana ohatran'ireny nisy namelaka ireny Bebe. Sady mivoa-drà. Tsy misy mandoa na tsy misy inona. Aa, mandehana matory dia rahampitso miresaka e! Raha sendra tsy tafaverina androany aloha tsy dia mba alamindamino io trano io fa tsy maintsy tonga aho rahampitso a. Tandremo fa misy vahiny a. Ravo lesy tsy ampianarin'lah an'izany a! Iza no mahalala fa. Niverina indray ity ny fahatanoràn-dRafaly sy Mira. Ento aty letsy izy mba ho jereko a! Inona tsara? Aa hoa e! Angaha saro-piaro lety e! Andeha mba hitady ny anjara letsy fa sao avadia a! Oay! Toa i Mirana! Fa ho aiza ianao ary taiza no nahitanao ny tranonay? Nanontany olona aho. Sady nalahelo anao aho fa tsy nahita anao mihitsy. Sa efa nanadino? Ka mbola sahirana anie aho e! Dia tsy mahazo mandroso hatrany izany aho. Aa ka, mandrosoa, mandrosoa fa tsy maninona e! Fa hono hoa, nankaiza ilay akanjoko nanaovako ireny ka? Any an-trano. Sady ianao aza efa manana ko. Tianao tokoa ve raha hividianako akanjo ary aloha ianao e? An? Toa ireny foana mantsy no hitako anaovanao ko. Ratsy angaha reto sa maloto? Aa tsy izany ka. Ny akanjonao aza madio be ohatran'ny vaovao foana ko. Ny tiako anaovanao izao dia ireny pataloha ireny. Humm, tsy tia an'ireny aho. Ka inona ary izany no tianao ataoko e? Teneno fa, teneno fa tsy maninona e. Izay tiako? Hein. Tena marina? Ianao fa, fa izao kosa an, zavatra takatry ny volako kosa aloha na hoe zavatra azoko tanterahana an. Tsy mila vola ka. An? Iangaviako ianao mba hiara-hanatitra voninkazo aminay eny amin'ny fasan'ny dadanay amin'ny zoma. Hay ve ze zany e! Bebe a! Efa amin'ny firy izao? Amin'ny enina maraina. Ndry! F'inona ity mahazo anao? Fa maneso ahy ve ianao ry Bebe a? Tsy azoko. Fa maninona? Manapatra ny fahefanao amiko ianao satria sady tsy manan-dreny aho no tsy anilan-dray. Mila hampamofo ahy indraindray ny toetranao. Fa inona ny antony ry Bebe a? Aleo fa ho tantaraiko anao e. Mandehana aloha jereo izany fa misy mandondona. Dada, mandehana miverina dia andraso atsy amin'ny lesapahana atsy aho fa hiakanjo vetivety ry Dada a. Tsy azoko atao ny manafina an'i Sery Rina a. Tsy maintsy miresaka amin'ny reniben'i Sy aho izao. Tsy mahalala an'izany Bebe ry Dada a. Sa ange managadra anao e? Dada, mandehana raha mbola tianao ihany aho. Rina? An? I Bebe? Eh, mandrosoa ry Faly dia mipetrapetraha. Ny vaovaonao? Mbola tsy mifampiresaka angaha nareo mianaka ka? Ny amin'inona moa fa tsy azoko? Hanatitra voninkazo ho an'i Neny tsika ry Bebe rahampitso a! Dia hiaraka amintsika Dada. Eh, izay ataonao eo e! Efa lehibe ianao izao. Tsy maninona ianao? Ary tena mivoara-mena be ny takolana. Ary toa, toa, toa dian-tanana. Fa inona ny dikan'izao ry Dada a? Tsika tsy misy mihetsika nefa Bebe misy mamelaka. Inona no fantatrao ry Dada? Tsy misy e. Ary tsy mahatsiaro tena ange izy izany e! Aa! Koseho aloha ny tanany Rina fa za kosa hikosoka ny tongony e! Ao, koseho! Ok e! Ok izay ry Mira fa tsy tantiko a! Marary aho! Tsy ho ahy e! Eny e! Tsia! Eny! Sa midelira be koa Bebe! Nefa mino aho fa miresaka amin'i Neny izy io e! Aiza koa no hisian'izany e! Eny e, mety miresaka amin'ny reniny sy angambany izy. Ah, efa velona. Hein, fa eh, nanahoana ianao izao? Mipetraha aloha ry Bebe dia mitonia tsara dia hazavao fa tsy misy azonay ka. Marina. Za no fototry ny olana rehetra e. Mino aho fa tsy hamela ny heloko nareo. Hum. Tantarao fa tsy adala izay ka tsy hoe tsy afaka ny hamela heloka anao izany e. Za no namono an'i Mira ry izy mianaka. Bebe aa. angamba ity tanako havia ity fa mba ory kely raha mety. Ny tomboko. Avy haingana fa te hatory aho ka. Ka tsy voatosiky ny tanako handingana an'io varavarana io intsony anie ity fauteuil roulant ity ry mama e. Mandrebireby. Esory iny akanjo iny. Malaky hoa. Ay, ka tsy afako intsony ity. Manome fotsy. Sitrapoko angaha no nampalemy anao ohatran'izao? Jereo, ny tanana havia sisa no miasa. Inona izao no nampizihitra azy ity indray? Za le nasain'i mama nikosika tranon'keo iny, nefa omaly tontolo aho efa nanosika an'ity fauteuil roulant ity tamintsika sy mama le nankany amin'ny dokotera. Ze zany ihany koa ve e? Ary etsy fa. Fa hay, hay, mba ataovy moramora ry mama fa marary anie zany e. Mba miaritra kely e! Ary aza mikikiky eo fa manaitra olona matory. Rainareo mbola maika hidina any ambanivohitra hono rahampitso. Za ihany koa zany mba handeha. Nga zany any ambantsena fa any amin'ny tanindrazana e! Hamadika hono ry zareo atsy ho atsy. Fa maninona hoa tsika no tsy mba makany mihitsy ry say e? Inona? Hum, misy inona ao any? Any ry kala ny sipany taloha dia izany no maha mahamay azy akany io. Any koa nge ka misy zanany e. Angaha? Dada koa ve dia hahavita an'izany e? Lehilahy ange iny ry Mira e! Mety ho izany mihitsy izao no nanirahan-dreniny Mifaly anadala anao taty. Angaha? Dia mpianadahy izany izay sy faly? Maninona hatrizay raha nolazainao izany? Zoako angaha ny manambara an'izany? Ny rainao aza tsy milaza ko. Rano raraka izany ry mama a! Nefa chut, inona no tsy nanakanan'i dadanay tsy hivady raha izany ka? Asa! Anontanio izy. Tsy hanao an'izany dada fa ianao no mety be fisalasalana e! Tsy mpianadahy izay tsy faly, mino an'izany aho. Andeha hanaraka an'i Dada any aho rahampitso dia ho hita eo. Tsy mino. Dada no teneniko raha vao tonga eo. Any ihany koa aho no halevina rehefa maty. Any aho angamba vao ho sambatra ka ho lavitry ny kitakita sy ny latsalatsanao. Tsy raharahako. Ary rehefa mitady fahafatesana maninona raha tsy nankaty amiko aty mba orina e? Maninona raha tapahana? Amin'izay sady tsy miasa ny tongotra no mipetra-potsiny ny tanana. Hum. Heverin-tena ho moramora angaha ny mikarakara tena isan'andro eto a? Andre ry mama. Maninona ihany koa moa aho raha vonoina ho faty rehefa manahirana anareo e? Mangina ity! Tsy mahalala fomba fa mbola may vava ihany. Tony no manao ny ataony ihany dia ny ray aman-dreny no mizaka ny tsy eran'ny aina. He, mody dorana indray nga sa mbola mitady? Mama, tezao ny zanako fa tsy hahandry azy. Avereno atsy an-dalantsara za sy ny fauteuil roulant-ko. Rehefa tapitra ny aiko dia alefaso hidina ny tohatra fa tsy hisy hanenjika anao akory aho. Marary loatra ny felaka nataonao tamiko. Mama, afa-pahoriana ianao. Mira! Mira! Rina! Rina! Dia izay ry izy mianaka. Rehefa fantatro fa maty izy dia natosiko moramora ny kalesy nihidina ny tohatra araka ny nafarany. Ary toa ilaozanareo mianaka mifampijery eo fotsiny e! Mitenena ry reto a! Efa fantatrareo ny marina. Gina, efa nampoiziko ihany e. Dada! Mandehana reo fa alina ry Rina a! Aza manahy fa tsy maninona izany izy e. Ho tadidinao ry bebe ny ranomaso indray mitete narotsak'i Dada iny e. Na dia tsy niloa-bava aza izy. Azafady ry izy mianaka fa tampoka loatra tamiko ny voalazanareo a. Tsy misy azoko atao eo anatrehan'izany ka tsy hitako izay tombotsoako raha hankahala anao ary Ramatoa Ramira e. Tsy te handatsa satria olon-dehibe ianao. Fa ny hany manitikitika ny saiko aho mba ahoana hozy izy dadan'i Mira ka? Tsy nisasaka akory ny taona nahafatesan'i Neny dia maty ihany koa izy ry Dada. Fa tena mpianadahy tokoa ve izay sy Mira Ramatoa Ramiry? Tsia ry Dada a! Efa notantarain'i Dadabe ahy ny hasarotam-piarony sy ny fankahalany anao. Ary Bebe io toa tsy miteny mihitsy e! K'inona moa no teneniny eo e? Aa! Ary miomàna dia ndao hanainga ka! Efa ho hariva ihany ity ny andro. Raha azoko tsara ange izany dia mety tsy mifanalavitra amin'ny misy an-dry Dada ny tanindrazan-dry Dadabe sy ny fasan'i Neny e! Aiza Rafa? Tonga vahiny e! An? Zany izy telo mianaka ry Mirana. Andraso vetivety aloha fa hitsena azy aho a. Sao dia manahirana aminy ny fisiako ato ka? Mandrosoa ry izy mianaka, zao no aty aminaiko a. Tsy misy atahoranao eo ka. Ny vady aman-janako faly anie hoa no ao e. Ianao koa be zizo o, aleo aho handeha ka. Aa ka oka hoa zao. Ohatra e, fa inona koa ty mampiteny irery an'lah ry Ravo a? Mitady handeha Mirana dia tsy navelako letsy a. Manahoana aloha nareo mianaka e? Manahoana dadatoa? Salama ka. Manahoana Ravo? I Ravo moa izy teo? Ie, midira e. Hay, mandrosoa dia mipetrapetraha. Ie, sady tena reraka mihitsy ko. Ary aiza izay vahinin'lah eo e? Ka, ka menatra anareo izy dia lasa angambako. Dia tsy hitantsika nivoaka teo ve? Ee, tsy mahagaga ny olona aty e. Saro-kenatra angamba izy ko. Ary andeha ho aiza ialahy Ravo ty sa hanenjika an-dramatoa indray an? Aie, vetivety fotsiny anie sinoa any a! Ary manofa tanana an'i Dada ange dadatoa izany e! Mandrebireby sy. Fa inona indray ary e? Moramora aloha ialahy e! Fa ahoana letsy e? Ahoana hoa? An? Hitan'lah angaha mirana teo e? O letsy ry Ravo a! An? Elah ve mitapy e? Za aza mbola tsy nahita an'izany mihitsy ko! Mahagaga lesy izany ka! Ny varavaran'ny trano ato ambany mihidy. Ny tany ambony tsy nahare olona nitsambikina fa izy iny e! Hum, dia tsy voavaliko lesy izany ka! Ka. Dia inona no ataontsika amin'izy mianaka ireo raha sanatrian'izany misy zava-mitranga eto ity an? Dia tsy haiko fa hono tokoa alo ty. An! Hay ve ity mirana fatifaty an'i Lahatra izay ka efa raneny be e! Andao ialahy e! Andao ialahy! Andao ialahy! Io, io ry mba ampahafantaro an'i Ravo hoe izy nareo a! Angaha mbola tsy notantarain'i Dada e? I Faly ve letsy mba hilaza an'izany a? Eh, ka zao zany e. Za no Rina dia izy no renibeako Ramiry. Fa aiza zany i Mira nolazain'lah amiko ka? Za nga nilazan'lah hoe Miry e! I Mama Ramiry sy Rina no lazaiko. Azafady lesy fa tsy nisy voatantarako an'lah ny zava-misy e. Efa maty Mira fofombadiko taloha. An? Izany e. Dia hanatitra voninkazo ho azy no nahatongavan'izy mianaka e. Mitsosora aloha ry izy mianaka mandra-pamasaky ny vary e. Hum, aleo hanampy an'i Dada ka. Makà aloha aina fa hanao inona fotsiny ny rain'lahy e. Andro efa hariva io letsy ko. Hay, andeha hatoritory any amin'i Bebe aloha izany e. Ay Faly a! Mahatahotra anie lesy aho izany e! Tsy azoko e! Tsy naharavo ato izay zava-niseho tiako. Fa misy inona letsy ry Ravo a? Aiza le fasana nilevenan'i Mira? Aiza? Mitangorona ery ambony etsy Imerony fa tsy fantatro hoe iza amin'ireo aloha e! Asa e! Mba saina lasalasa iny ko! Rahampitso ihany koa anie ity izay tsy mila nanatitra voninkazo ho an'i dadany iny hono e! Dia tsy hiaraka aminay nge izany ialahy e! Ary ialahy ity ve aloha tia azy e? Ka miankina aminy ko. Mba mahafinaritra ahy lesy izy izay ka. Fa izao e. Misy kandra indray any ah. Kandra inona ry ty ry Ravo a? Raha hamaky fasana aloha dia tsy raikitra e. Ny efa vita aza ange ry ty nanenenako e, marina e. Io koa. Efa manan-koraisina indray moa lahy ty izany dia izany no vavan'lako. Ka zara aza ange lesy tsy tratra tamin'iny e. Hum. Dia ataovy irery ihany ny an'lah fa tsy mahavita letsy e. Sady ny mahagaga ange letsy ry Ravo dia hoe atao inona ry ty taolam-paty a? Inona no isan'ny lazaina amin'izany ry Faly a? Ah, tena mahagaga ka. Rehefa misy aisa dia zay. Ny mahagaga anie lesy dia zao e. Toa tratra foana izay taolam-paty misy mangalatra fa tsy mihodina akory e. Aoka lesy zay ka. Mba eritrereto ange hoe ny taolan'lah no alain'olona e. Hein? Saintsain'lah kely izay. Hein? Rehefa maty alo ty tsy misy iasako saina amin'izany a. Sady angamba re marary tsiny koa moa amin'izany ka. Hein ka inona ary ity mampanahy sy atahoran'lah ny amin'ny mirana ka hein? Ka sao dia mba manao fanafody gasy lesy izy ko. Ese e. Hein? Ary sao dia mba isan'ireo lolo tamin'ireo fasana novakian'lah izany mirana izany aloha e? Mangina eo alah a! Asako! Elah ndray io no miseho ho inona eo ko. Dia efa milaza aho izay fa raha misy mahalala na mahatratra any amin'izany a! Tsy miala amin'lah ry zandry a! Fa nankaiza ary Ravo ry Faly no mbola tsy niverina hatrizao a? Ha! Sa tezitra tamin'ny fahatongavanay? Eh si! Ka raha tsy ohatran'i Bebe daholo ny olona ka ho tezitezi-poana amin'ny tsy misy dikany. Hum, efa fanao ny mandeha alina ohatr'izao e. Indraindray aza ange izy tsy mahatory ato fa variana any retraretra any e. Fa hono ary dada? Hum. Fa maninona tokoa izy no tsy manambady e? Hum, dia tsy ao an-dohany izany hatramin'izay e. Teo eo amin'ny 3 volana teo izay no nahafantarany an'izany mirana izany e. Asain'i Ravo hisakafo atoandro aty hono izy rahampitso raha mety ko. Hum. Ah, matoria amin'izay nareo ka. F'inona no mahalasa saina an'i Ravo? Ka tsy fantatro hoe inona no iantsoanao amin'ny andro alina be ohatran'izao ko. Za nefa efa milaza hoe andao hakany an-trano. Ianao tsy mety. Aa, ka ahoana fa za maika hody e? Tsy tianao nga? Ary toa lasa masiaka be ianao? Ny tianao hahatongavana no tsy fantatro ry Mirana a! Hiara-hanao mission aminao aho anio alina. Fantatro anie ny ataonao ry Ravo e! Mamaky fasana. An? Iza no nahalalanao an'izany ka? Iza? Tsy misy. I Faly zandrinao no niaraka taminao, 3 volana lasa izay. Izay fa aleo aho handeha e! Za rahateo tsy tianao hiresahana. Andraso aloha ry Mirana a! Ssss! Tsy raharahako ihany koa e! Ianao angaha moa manana porofo? Ie! Fa raha mety ianao dia zavatra tokana no angatahako aminao. Inona? Avereno ao am-pasana ny taolan'i dadanay dia tsy hanaloka anao intsony ny aveloko. Hiandry anao aho rahampitso maraina. Mirana! Avereno? Aa ka! Aa! Ka, ka efa mifangaro anie ilay izy e! Sady efa naondrana. Mifona re ry Mirana a! Hainao ny naka azy tao ka tsy hainao ny mamerina a! Mifona hoa. Tadidio fa izaho, izaho no hanala ny ainao amin'ny fomba mahatsiravina raha tsy vitanao izay. Mifona re ry Mirana. Na tsy hisy hahita aza ny velona, tadidio fa masiaka ny fanahin'ny maty izay tsy azonao tsapain-tanana. Zay fa rahampitso mihaona e! Efa amin'ny 11 sasany alina letsy izao a! Dia izao ve ialahy vao mody sa efa avy namaky fasana tany indray ialahy ty ka? Faly a! Moramora letsy a! Tsy misy an'izany! Hum, mba hafa ialahy ty ka! Hafa ahoana e? Hampiaraka ihany ve letsy dia amin'ny alina sa matahotra hoe sao dia misy mahita dia menatra satria efa samy antitra? Elah ty koa dia tsy misy andarana mihitsy ka. Ka marina izany ko. Izay lo ty vao loza. Aa? Nisy nahita isika tamin'iny alina iny. A? Nisy nahita hoa. Elah ve aloha, elah ve efa mba nisehoany ary e? Hum. Tsy misy mazava mihitsy fa tantarao aloha letsy a. Dia ataovy moramora ihany fa sao dia ren'izy mianaka eo. Zao an. Hum. Ahavelo. Ahavelo kay mirana fa tsy olona ry ty e. Hitan'lah zany? Zay nge no efa nolazaiko tamin'lah e. Mangina aloha elah, mangina aloha elah. Ka zany ko. Nanery hamerina ny taolam-patin-drainy ao am-pasany mirana. Hein. Dia iza amin'ireo fasana novakian'lah ireo zany ka hein? Ka le niarahantsika namaky farany iny ko. Tsy maintsy mitady hevitra aloha ty tsika. Za nga no narahako? Ka. Elah ko nge le tsy diso misangy ratsy loatra e. Sao dia le namelaka te hamaina ahy iny aza izany e? Asa lesiko. Za efa tsy nety nitondra mbola nisavry tany lahy ihany ko. Ein. Ka tsy hanampy ahy izany lahy? Tsy hanampy? Ka azo antoka ve aloha fa ho hitantsika ary ve izany ka hein? Dia aiza no ahafantaran'lah hoe iza amin'ireny taolany ireny izany? Ka ahoana ary e? Inona ary no ataoko amin'lah hein? Hay kosa! Aleo fa ho faziko izy mianaka dia ho tantaraiko ny marina. Hum! Sao dia ho adala ialahy ity ry Ravo a! Ka iza ary no heverin'lah ho fesin'ireo kosa ka iza? Ny helokao ry Ravo aza afindra ho any an-kafa, mbola ho avy koa ny anjarany. Reny, renin'lah tsara angamba izay voalazan'izay eh, renin'lah a! Voalazan'iza e? Fa Dia inona letsy a? Tsetsy-n'inona ny sofin'lah ty faly a! Aa! Matoria ialahy fa mirediredy fotsiny eto Letis. Ndry, nga tsy notairin'ilay Avelo indray ialahy ity tamin'ny 3 maraina ka? Efa nivalo ange ity izao e! Angaha? Ino a? Fa o leity, Hum? iza ary iny Mirana iny e? Raha mpamosavy izy an? Amin'ny fomba ahoana moa no hamantarany izay ataoko rehetra ary ka? Hum, olo ty Ravo a, inoan'i lahy a? Mila mivavaka elah fa mety efa mifanery be ny toeran'ny demony ao anatin'lah ao dia manakorontana ambony ambany ny sain'lah. Zany ka! Mety mamono olo ihany koa anie izy e! Noheveriny fa tara aminy angamba dia nandrasany. Tsy nitory fitia taminy aho dia tezitra izy. Hum. Tandremo anefa f'izy mahalala ny tsiambaratelon'lah a! Ka tsy rarahako lesy izany e! Kay! Kay dia ty e! Io indray le felaka. Io vavan'lah io mba fero tsy hiteniteny foana a! Ka ialahy no namelaka tioko. Olo ty raha vao inona no antony hamelako tahamaina an'lah io ka a? Hita letsy a! Iny koa ny an'lah e! Tsy manaiky an'izany aho ka! Ka izay no ilain'lah ka! Ah, tena tsy manaiky an'izao kosa rangahy ry Tsy rarahako izany e! Dadatoa! Ary za tsy manaiky ho felan'lah ohatr'izany e! Fa ino ty ataonareo e? Mipetraha tsara ry izy roa lahy. Bandy! Dada! Ah, bandy tena Mipetraha tsara hoa. Kay! Goay ety e! Kay! Fa naninona dadatoa e? Ay! Anontanio an-drain'lah letsy a! Anontanio azy e! Ao hoe letsy jereko. Mbay elah faly e! Mialà lah eo e! Ah, tena, tena tsy za marina e! Tsy za no nanisy an'lah fa ao aloha jerena e! Ary toa dian-tanana ange izany e! Mitovy amin'io mihitsy le tamin'ny takolako bebe. Fa inona ny anton'izao ry dada? I Nirina, izay vao mazava. Miandry ahy izy angamba. Andao reto andeha amin'izay a! Rehefa miverina avy any mahandro sakafo. Ndry! Ary fa inona ity raha mitete amin'ny takolaka ao ry Ravo a? Miady nga nareo roa lahy? Ka tsy. Ary toa lozanareo mifampidiridiry eo fotsiny fa tsy ny fanontaniako no valiana e! Fa raha inona koa ary izany hitan'i Bebe izany e? Ny mason'i Bebe amboarina fa misy tsy mety ka! Fa, fa maninona i Dada mitomany? Tsy fantatro e. Eh, Faly a! Tsy, tsy hanaraka anareo any aho lesy fa mangirifiry loatra ny tarehiko a. Hum, mijanona mihitsy ianao ry Ravo a. Aa, aa, andao e. Eh eh, mba andraso rankizy fa toa tena miridana be nareo izany a! Ny bozaka amin'ity lalan-kely ity koa anie lava loatra ka tsy. Aha. Be be koa izany. Oadray, fa aiza Dada teo? Dada a! Andraso eo aloha ry Mama Ramily fa hijery an'i Faly vetivety aho. Rina! Oh Rina! Avia elah fa voafingan'ny bozaka ato izy dia nokalian'ny vato, haingana lah e! Dada! Avia elah hoa! Dada! Dada! Aza ilaozan'lah midanaka eo fa vao aloha ny tongony, haingana lah! Zay hikosokaso fa tena. Ahoana lah? Dada! Tena dada izy lesy e! Fa misy inona e? Andraso vetivety ry bebe a! Isika anie ry dadatoa nandalo teto tsy nisy bozaka nifamatotra izany teto e! Asa lesy e! Mety voadingany ny reniko. Sady fanaon'ny ankizy ange ity no mamatotra olom-potsy amin'ny lalan-kely toy itony mba haminganana e! Diso manao sangy ratsy loatra ko! Oadray! Oadray fa fa tsy sarin'i Mirana ve iny MC iny e? Hein? Eny hoa! I Mira io ka! Io ny sarin'i neninay raha mbola tsy hitan'i dadatoa. Marary ny lohako ry Rava. Ahoana letsy e? Efa tsy naninona ve dada? Ah, ie. Ndao amin'izay fa efa akaiky e. Ela loatra ry izy telolahy! Ah, ka. Aleo aloha hanenjika an'i Bebe fa mahatsiravina tsy. Fa i Faly fa inona no nahazo anareo teo e? Ka nisy namingana aho dia nianjera e. Namingana ahoana e? Ka ohatran'ireny hoe nanonofy ireny aho teo ko. Izany ve? Hum. Lasa amborona tamin'ny fiainanay sy Mira taloha dia angamba tsy nijery lalana dia voafingana ko. Eh, fa tsy mba fatotra haminganana anie no hitako teo ry Faly e! Fa inona? Fatotra mangeja ity e! Bozaka nahodinkodina manodidina ny tongotra fa tsy bozaka amin'ny andaniny roa amin'ny lalana no nafatotra. Tsy fantatro letsy. Zaka izany e! Aa, ary andao haingana fa izy mianaka letsy efa mipetraka miandry antsika ka. Ie, fa ity tanako havanana ity anie letsy tsy mahahetsika mihitsy e! Ka mety rorohana letsy izany e! Aa, akao azy letsy aloha dia tsindrony hoe raha mahare e! Ialahy ve adala e! Ie lesy jereo a! Jereo raha tsy mahatoky fa jentana tsy mahare ninininona ny tanako. Oadray fa inn ty ataon'i dadatoa? Tananao ange io ry datoa e! Ary toa tsy mihontsina akory ary ty ianao? Za aza mba gagako. Jereo nge zany rà mitete aminy e! Fa aiza amin'ireo aloha le fasana ry Mama Ramily a? Aa, mbola atsy atsinanana atsy ilay izy, ao ambadik'io ala kininina io. Iray amin'ireo mitokana kely ireo izany? Ie, le dongy tany. Fa aiza indray izy roalahy teo ry Rina a? Tsy azoko mihitsy izay ataony ka. Marina moa e. Eny bebe kosa. I dada poritra dia nandeha nivoaka re e. Dadatoa indray voatsindrin'ny baka kely ny vodi-tongony mitritra. Hum. Tena misy hatokona koa nge ireny e. Andao indray izany haka aina ko inona moa sady efa tonga ihany tsika ko. Dia ahoana izao e? Ahoana ahoana e? An? Ka fasana babangoana no anateram-boninkazoko. Ka iza moa no nanam-po? Dia inona no ataontsika sy alarika? Ary hono ahy? Hum? Aiza aloha ty Mirana nolazain'lah fa hoe hiaraka hanatitra voninkazo tamin'lah ka? Hum, tsy fantatro izay misy azy letsy a! Fa marina tokoa ve aloha ity fa iny sary nentin'i Rina iny no sarin'i Mira? Ehe, fa maninona aloha ty ry Ravo a? An? Dia raha izany anie ity dia lolo izany no resaka tamiko amin'lah? Iny dia sarin'i Mirana mihitsy fa tsy mamitaka ahy ny masoko e! Ka i Mirana ange no tena anarany fa nohafohezina hoe Mira e! Eh, mino aloha fa misy antony ireny nisehoany tamin'lah ireny e! An! Dia inona izany no atao ka? An ka andao hatrena dia mba mody fanina letsy a! Iza no heverin'lah fa herim-po miteny eo? He! Mba mahaiza koa manafina ry Faly a! Elah io miboredidredy io! Ary andao amin'izay fa sao dia heverin-dry zareo maninona aty tsika ka. Fa vato mihitsy ve ry Faly no nalatsakareo tany dia ela loatra? Ny tsilon'ny ry Ravo angamba hafa mihitsy no dia nandany fotoana ny nanala azy. Aloha izany ka. Andao amin'izay ve fa noana sahady aho ka. Ohatray, fa aiza ilay voninkazo nataon'lah Rina? Sa efa naterina? Ohatray, fa aiza tokoa? Ah, sao dia mba hadino any an-trano e? Efa ireo ambony fasana ireo e! Ka hafahafa ange izany e! Za aza tsy nihetsika teto akory. Andao ange jerena e! Ny inona? Hein! Masidolo io fasana io fa aza makeny a! Ny azy dadabe nge no ao ry bebe e! Ka hanao inona ary izy? Mandehana ary ko! Aa, za tsy hakeny fa za matahotra ko! Ary nareo ry lahy? Ah, mandehana ialahy ry Faly makeny fa za hijanona hiaraka amin'i Mama Ramiry eto a! Ny tanako rahateo hum, tena mbola marary ko! Dada, mitolilo ange le vato e! Sady tsy misy tany manototra le varavaram-pasana. Ohatran'ireny hoe ny kôfin-driaka ireny. Aza dia miteniteny foana eo e! Ny fasana ange totofana foana rehefa avy mandevina e! To, toa i Bebe indray no tonga aloha ety nefa milaza fa reraka e! A, aiza izy izany e? An? Aa, tsy hidi-pasana ara-dalàna izao. Eny ho'a. Ao aloha jerena izany e! Tena efa feno ranonorana aho an! Ary akanjo. Rava a! Tandremo fa mitsingilahila ange io vato manototra ny fasana hitsahan'lah io e! Dadatoa! Mitandrema dadatoa! Eny letsy a! Eto aty ny tanan'lah dia mialà teo ka! Mialà mihitsy ialahy teo! Ka tsy tsy mahetsika lesy ny tanako a! Ah! I Mira! Loza ity! Io, esory ireto io vato io a! Loza! Hay ny lohany sisa no mihazona ny rano fa tery! Io re ry izy mianaka! Bebe a! Bebe a! Mialà ianao teo fa tsy tatinao ny mahita an'io! Loza ity marina! Bebe a! Ah, ka! Aza lozanareo miana any eo fotsiny ireto a! Ka, ka inona ary ny ataoko raha tsy mivery ny dada avy manapaka hazo hanampoirana an'io vato io e? Zay! Ao! Ao! Ao alako aloha ty loha ty fa sao dia toro ao. Andrekakino. Tapaka ny lohany. Ie. Alefaso amin'izay ry dada. Isa. Roa. Irina. I, i Neny. Alefaso letsy fa reraka ah. Neny ah. Aza miseho amiko intsony fa matahotra mafy aho. Tsy haninona anao aho e. Faly an. Mira. Tsy hanameloka anao ary Faly an. Tezao ny zanatsika. Nefa tadidio fa ory ary malahelo izy. Avelao i Ravo ho eo fa haiko ny mandevina azy. Norotehinareo ny maha olona anay. Ento mody izy mianaka dia tazono anao ny tsiambarateloko. Raiso ry Faly sy Rina le faty fa aza laozanareo mihanahana fotsiny eo a! Ah, ndao hody e! Anjaran'ny manam-pahefana ny manao fanadihadiana momba ny fasana. I Mira! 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 Ataovy ny fomban-drazana e! Ny mpahazo vato ho azy dia tsy hanarakaraka anao intsony ireny ry Dada. Eny tokoa e! Fa ny fasana vaky tokoa ve? Mety vaky ny fasana fa tsy ataon'ny razanay tombon-tsaina sy hovanon-kolona ny mpamaky azy satria manam-pahefana tsy azon'iza n'iza idiana ny maty e! Manafin-javatra aminay ianao ry Faly a! An'iza ireo akanjo ivelan'ny fasana ireo? Mino aho fa na anao ireo na an'i Ravo. Noho izany, iray aminareo no namiravira ny vady aman-janako. O ry bebe a! Mba tandremo ihany ity vava mipetsopetsony ity ka! Maninona anao indray ny vavako e? Inona moa no nilazanao fa ny iray amin'izy roalahy no namiravira ny vady aman-janakao e? Ny fasana ange mbola tsy fantatra marina na vaky tokoa na tsia e! Tsy toa mira zanakao daholo ny olona. Tsy misy zavatra hitrangatranga fahatany ohatran'izao ry Rina raha tsy misy zavatra nataony tao a! Fa heverin'i Bebe fa ohatran'i Bebe avokoa ary ve ny olona rehetra e? K'inona ary ozy izy ianao no nampanakarena tampoka ny rainao teo e? An? Tsy fantatrao angaha fa ny olona rehetra samy manana ny hambom-pony? Ary angaha adinon'i Bebe fa tsy misy tokony handanian'i Dada vola ankoatran'izay hohaniny sy notafiny nge hatrizay e? Izy ange tsy manambady e! Ka inona ary no atao raha marina ny ahiahiko e? An? Hum. Aza maminavina ratsy eo ry Bebe ka! Ho hitantsika eo izany e! Tsy maintsy ho any amin'ny manam-pahefana fotsiny izao aho satria tsy matiko lolo io hidim-pasana io. Dia inona no atao ry izy mianaka? Mandeha ihany ange ny lera e! Mandehana aloha ianao ry Faly miantso fokonolona hiara-hanala ny vatan'i Ravo a! Tsy ho vitanareo mianaka irery mantsy izany. Ka. Fa inona raha mampihanahana anao eo ry Faly fa tsy izay anirahako anao no atao a! Ka. Tsy afaka ny hanala ny vatan'i Dadatoa ao izany tsika ry Bebe raha tsy eo ny zandary a! Le fasana raha tsy eo tsy nihidy ara-dalàna. Ah, ohatray. Fa, fa maninona Dada e? An? Marary any ny lohako ry Rina. Hafahafa koa izany ko. Hatrany amin'ny fasana tsy narary ny lohanao ka nony aty an-trano vao marary? O ry Bebe a! Rahalahiny ange no maty e! Fa angaha ny olona rehetra mitovy aminao daholo e? Hevitra mety tokoa ny an'i Mama Ramiry e! Andeha hiantso vatan-dehilahy aloha izany dia tonga dia eny amin'ny fasana izay no hamantana. Mba karakarao ny fandraisana ny razana eto ry izy mianaka a! Fa angaha tsy hakana zandary indray ry Dada? Ka izy ange nianjera tsotra fa tsy hoe nisy nanosika akory e! Tsy misy tokony nidiran'ny zandary ny nahafatesany. Ary le vato hidim-pasana mitolilaka? Inona izany no nahatonga an'izany aminao? Ny MBB ve ho lany ry Dada ny resabeany a! Ndana lalanao zorina. Ao fa ataonay izay handaminana ny eto an-tanàna mandra-pahatonga anareo e! Eh, misaotra letsy e! Ah, fa andeha ho aiza koa ty Bebe e? Angaha tsy hanampy ahy? Fa taovako sa volovoloko moa rafy sy faly no isahiranako? Ataovy eo fa ianao no zanany. Dia ho aiza ary izany Bebe e? Andeha hody sady? Dia mba ahoana no fitsaran'ny olona ny fihetsika nataonao izao ry Bebe a? Fantatro izay ataoko e! Ary aza matahotra fa hiverina eo aho fa mba handeha hijery taratra ny zava-misy fotsiny aloha. Fa inona ry dada no mahatonga ny olona mitabataba be ohatran'izany e? Dada a! Ah, gaga amin'ny zava-nitranga letsy ny olona. Tena menatr'olona aho letsy ry Rina ka. Tsy misy tokony hamenatra anao ange izany e! Ianao ange tsy nanao ratsy e! Raha mba fantatr'ialahy mantsy e! Dada, fa misy inona e? Hay izao no asa fanaonareo mba hanangonan-karena? Hum. Tadidio fa tsy hanaiky mora an'izao aho. Mitonia aloha Bebe a! Fa misy inona e? Anontanio an-drainao. Hum. Sambatra ery ianao ry Rina manan-dray ankehitriny ô! Manana dada tsotra, tonga lafatra sy manam-panahy fa tsy kizitim-belona ohatran-dRamiry. Izao tratra ny ratsy nafenina. Tsy ataoko vita mora mihitsy izao. Io! Io izy chef sambory a! Io! Tsy mba afaka ny hanazava ve tompoko? Tsy azoko e! Fa ahoana izao ry Mama Ramiry a? Any amin'ny birao an'ny zandary ianao manazava an'izany e! Mpamaky fasana ianao no fantatro. Dada! Dada a! Dada! Bebe a! Fa ahoana e? Aa! Andeha hanaraka an'i Dada any aloha ka! Avelao ny manam-pahefana ry nanao ny asany a! Raha olo-marina izy tsy hiverina eo ihany handevina ny rahalahiny. I Bebe izany no nandeha nitory an'i Dada tany? Mazava loatra. Aza ny fankahalana diso tafahoatra ao anatinao ry Rina no amparina a! Mba ampiasao ny saina. Ny akanjon'i Ravo ange ry Rina no teo am-baravaram-pasana teo e! Sady efa malaza eraky ny tanàna izy fa maditra sy be setrasetra. Raha i Dadatoa no maditra, inona ny ifandraisany amin'i Dada? Tsy hainao raha koa miberaka izy mirahalahy ny asa ratsiny fa ny ray manafin-toetra. Ka ataontsika mianaka irery ahoana aloha izany io faty io e? Ny fokonolona mialangalana avokoa. I Dada ity voatana any amin'ny zandary. Aleveno ohatry ny mandevina alika letsy rehefa tsy hita izay anaovana azy a! Ianao ihany ange no havana e! Raha ny sitrapoko no anontanianao, satriko azy io hodorana ato an-tranony ato. Aa, andeha hanontany ny hevitr'i Dada aloha ka. Mandehana dia aza ela fa maika hody a! Tsy maninona raha tonga dia hody Bebe e! Mandehana. Inona moa? Mandehana fa vitako ny mandevina an'io na ho taritaritiko ohatran'ny mandevina alika aza e! Dadatoa koa tsy maintsy aleviko raha maty. Na efa manitsakitsaka ny hasin'ny razanao aza ve? Bebe ange tsy manana porofo akory e! Ary dada izany mba ahoana? Ahoana ahoana moa? Ny ahy Rina rehefa vandana dia kary a! Eny ary e! Andeha. Nefa tadidio koa fa naharary ahy ny zava-drehetra nataonao ny ray aman-dreniko. Ary toa miseho mandrahona? Tsy ohatran'izao ange ianao raha tsy nisy ahy r'iny e! Tsy toy izao tokoa ny fiainako raha tsy nisy anao namotika ny fiainan'i Dada sy Neny e! Ndeha hijery an'i Dada aho. Aza matahotra ry Dada fa tsy maintsy tafavoaka ato ianao a. Ah, mandehana letsy mody dia aleveno ny razana. Eh, mino aho fa tsy misy azontsika atao intsony e. Ny zandary rahateo koa nge efa mahafantatra ny laza ratsin'i Ravo e. Tena mifona ahy letsy ry Rina. Dada. Tsy mba natao mita ny didiko amin'lah. Eh, efa izao ny anjara ratsiko e. Aza miteny an'izany re ianao ry Dada. Ah, marina izany ka. Ny fahafantarako anao dia efa ampy ho fifaliako. Mino 100% aho fa tsy diso ianao ka. Bebe, fa maninona aty ianao? Dia sahanao tokoa ve ny nandao irery an'i Dadatoa tao e? Tsy matiko lolo raha tsy manaraka anao aty aho e. Sao mantsy misy zavatra koboninareo mianaka aty. Maninona moa Bebe raha mandeha mody any Antananarivo any e? Efa tanteraka izao ny fanirianao. Nataonao izay hanakorontanana ny fianakaviako. I Dada. Eny e. Na i Neny zanakao vavy tokana aza tsy nanana anao antra fa dia novonoinao. Mangina ny vavanao a! Ah, kay! Ok izay ry izy mianaka. Garda! Hatrizay aho nandefitra taminao foana ry Bebe a! Saingy izao feno ny kapoaka ka tsy azoko tanana intsony. Mpamono olona ianao! Garda! Sambory io! Io! Io namono ny reniko! Izy no anton'izao korontana rehetra izao e! Ataonareo inona re ahy e? Azafady a! Zafikeliko ange io e! Miteniteny foana izy fa tezitra re e! Tsy misy an'izany ry Bebe a! Izany no marina e! Izaho no vavolombelona tamin'ny nahafatin'ny reniko. Rina, mandehana aloha lahy mivoaka e! Ndana aloha lahy mivoaka. Tsy manaiky aho raha tsy migadra io ry Dada a! Efa mihoatra ny tokony ho izy ny zava-bitany. Rina, tonio aloha ny fon'lahy. Iza no hikarakara ny fandevenana raha samy voatazona aty daholo isika e? Mangina ianao ry Dada, mangina ianao. Andeha aho. Ataoko izay handevenana ny maty. Saingy tadidio ry Bebe fa tsy maintsy hiverina aho hanavotra an'i Dada sy handentika anao aho. Rina! Rina! Mangina ianao e! Nifarana teo. Tranga hafa. Nosoratan'i Takola. Novelomin'i Anjariliva sy Niravo. Niaraka tamin'i Sinez sy Rakoto ary Fetra Sarobidy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.